Ry malagasy praitandrazana amin'ny fofeny fitiavana no iarabako anareo rehetra isatokantrano manerana ny nosy. Manoloana ny fivoarany toe-draharaha eto amin'ny firenena, amiko dia rariny sy intsiny ary zo fototra ananany malagasy ny misafidy malalaka izay olona tena tiany hitatana ny Madagasikara. Amin'ny mahafiloha mpitondra ny Madagasikara ny tenako sy amin'ny mahatompon'andraikitra voalohany ahy eto amin'ny ity nosy ity dia adidiko ny mitady sy mitondra vahaolana eo anatrehan'ny toe-draharaha lalovantsika ary tsy maintsy ny tombontsoa ambonin'ny firenena sy ny etaetan'ny vahoaka malagasy no mibaiko hatrany. Ny fitiavako ity tanindrazantsika ity no lehibe sy mavesa-danja lavitra mihoatra noho ny ampopoko sy ny faniriko ilatsaka ho vidiana ho filoham-pirenena araky ny fanambarako ombenombeny raha teo. Tsapako fa miandrandra fifidianana fantsatra ny vahoaka malagasy. Noho izany dia manaza ny fanapa-kevitry ny fitsarana manokana momba ny fifidianana na ny CES ny tenako. Ary manainga ny olom-pirenena rehetra tsy ankanavaka sy ireo tompon'andraikitra isatsokajiny manerana ny nosy mba hiara isalahy anatotosa ny fifidianana ao anatin'ny filaminana sy ny fandriampahalemana araky ny daty efa nofaritan'ny senita mba ahafahana mamarana ny tetezamita. Averiko indray fa i Madagasikara no jerentsika. Ny masoa ny vahoaka malagasy no banjinitsika. Tsy tiako tafarotsaka ao anatin'ny velam-pandriky ny fampiadiana ny samy malagasy isika toy ny hita any ivelany any amin'ny tany hafa rehetrany. Tsy azo ekeny zany ary tsy ekeko. Tsy mila intsony isika olona na dia iray aza amoy ny ainy noho ny tsy fitovi-kevitra ara-politika. Mipetraka ho vahaolana ho an'ny firenena ny tenako androany ary ho vahaolana ho an'ny firenena rapitso. Ny fiainana sy ny mpitondra dia mandalo, fa ny atao dia mijanona sy mitoetra ho tantara. Noho izany dia ny fahendrena sy ny fandeferana no lova sy ohatra tsara indrindra apetraka ho an'ny taranaka faramandimby. Mila olona tena manam-panahy, tena mana fitiavan-tanindrazana ny firenena, hitoeran'ny fahendrena ary indrindra matahotra an'Andriamanitra. Koa vonina ny tenako anao famindram-pahefana milamina sy ara-demokratika ao aorianan'ny fifidianana izay irosoantsika. Izany no fomba anehoako ny fitiavan-tanindrazana ho anao ry malagasy namako. Nametraka fitokisana tamiko ianao, koa azamanana malahelo, fa miaraka mijery lavitra sy mibanjina no avy isika. Ho tanteraka ny sitrapon'Andriamanitra mamiko sy mamitsika i Madagasikara. Masina ny tanindrazana, misaotra tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy.